Ranomason-janaka. Lova, sasao ary ireo vilia ireo an! Ka za anie anie mbola mamita eto mody e! Eto mody efa tsy mety vita iny ataonao. Sasao aloha ireo lovia ireo fa manangon-dalitra be eo fotsiny eo. Aleo fa sasako ireo e! Fa vitako vetivety kaloha ny tian'i Neny a! Ary ianao ity ve tsy mahalala teny gasy e? Dia avy eo indray hoe mbola hianatra lesona aho hoe hoy e! Sasao ary eo! Mba mankatoa aho! Neny koa o! Ao fa ataoko ireo e! Maniraka zaza tsy nateraka tokoa marina maha be vatan'orona. Eh, tsy naterak'i Neny Rina marina aho an! Dia masiaka amiko be ery izy. Ary inona ihany ny henahenany eo e? Lasa hoa! Efa manao any e! Efa maka an'ilay lovia ary aho. Oay, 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 oay! Ary malama be izy izany. Nianjera marina! Oay! Hein! F'inona izany? Ary toa novakianao daholo ilay loviako tsara tarehy marina? Oay! Malama be ilay izy dia tsy voatazoko. Mifona Neny a! Mifona mifona inona e? Tsy mitandrina mihitsy. Sady manao fananiana manimba zavatra fotsiny satria tsy te hirahana an! Aa ka! Tsy nanao fananiana ange za e! Mbola mamaly eo ihany? Inona indray? Ay! Kay! Marary anie izany Neny! Mbola mitady? Mbola mitady? Iny ary! Neny! Avelao an'iny! Tsy ilaiko miantsoantso ao hoe Neny ndry! Zaza ratsy taiza io. Aleo rohitina mafy ohatr'izao mihitsy ity sofin-dry ity fa tsy. Ay! Mifona aho ah! Fa mifonana ve hampiverina ny loviako tsara tarehy e? Izy enina be izao samy vaky daholo. Ary lasa mandeha any fa tsy. Fa teneniko dada dia soloiny ireo. Mialokaloka ambadiky ny rain-dry foana ndry an! Tokony manaraka ny renin-dry tany am-pasana tany ndry fa tsy. Ary lasa rôfy daholo ireo fa sao dia voan'ny daka mandrivorivo eo an! Eny tompoko. Eh, dia efa telo taona tokoa moa izany izao nahafatesan'i Lamy vadiko an! Soa ihany aloha fa nalaky nampiakatra an'i Rinah e! Raha tsy izany an, tsy ho zakako ny fahanginana marina. Tena navelan'i Lamy kamboty izay mianaka kely. Ary fa ilay zaza marina ary Lofo teo e! Lofo a! Lofo a! Aiza ianao e? Lofo ô! F'inona izato mampiantsoantso anao mafy dia mafy ato ry Beva? Fa misy inona e? Fa aiza Lofo teo e? Hitanao any angaha izy? Humm, tsy nahita azy aho ka. Izy avy nisakafo atoandro teo iny. Izy rahateo moa tsy miverina hariva. Lasa aiza izay zanako izay Rinah a? Ho aiza re izy fa tsy lasa nilalao any ihany e! Nga moa iny zazakely intsony ka tsy mahita lalana mody e! Ankizy efa folo taona anie iny e! Eny e! Saingy tsy milamina ny saiko. Tsy fanaony anie izao Rinah e! Ndao ary ho tadiavina e! Efa amin'ny telo tolakandro anie izao e! Sao hariva eto ny andro e! Lasa aiza ary ndry lofokelin'i dada? Manomboka maditra koa iny zaza iny ka! Sao mba nandehandeha taty aminareo taty lofo kely izay e? I Lofo? Tsy nahita azy nandalondalo teto mihitsy aho. Hay, misaotra ary e! Raha sendra mba mahalala na mahita azy re nareo dia mba ilazao ihany izay sy Bevy e! Mampitaintaina mihitsy izany razaza. Ary sao dia mba nobedesinareo mafy loatra kosa izy ohatra? Tsia dia tsia e! Bedesina amin'inona moa izy e? Tsy mibedy azy velively izay e! Sady angamba hahita raharaha amin'i dadany raha iny no bedesina eo? Aa, mba fisainana sendra nandalo ihany ahy iny ka no ny ankizy amin'izao mantsy efa manondrana. Eny e! Marina izany. Saingy raha hilofo aloha tsy voabedibedy mihitsy e. Mety any amin'ny namany ihany re izany izy raha izany e. Ao fa ho tadiavina e. Zay fa misaotra ry be a. Ilaozana aloha ianao e. Ie, ndao ary zatrizy. Zay ary Madame Rina a. Dia mba ilazao ihany rehefa hita e. Dia mivavaka ho anareo ho hita soamatsara lofo kely e. Misaotra e! Mamorona cinéma indray ilay kala ratsy iny dia za no voaloto raha tsy mahay miala eo. Fa lasa aiza ary ianao zanako a? Tsy nisy toerana tsy nitadiavana anao fa tena e e. Tsy hita mihitsy e. Lofo a. Efa amin'ny dimy ora sasany hariva anie izao e. Efa ho maizina kelikely eo ny andro. Dia ahoana ry Beva? Efa nazahoana vaovao ve e? Tena tsy hita e, tena tsy hita hoa. Maditra koa kala kely iny ka. Lava tongotra tsy. Mandeha tsy miera, lasa tsy miteny. Izany ve dia mba fahendrena? Tsy mety tokoa aloha izao ataony izao e. F'inona indray? Raha zaza naterako aloha iny an, dia nokaravasiko tsy nananako antra. Saingy reny kely aho moa ka manahirana e. Vavy tokako anie iny ry Nay e. Tena tiako anie iny e. Dia raha tianao dia tsy azo anarina an? Aa tsy hoe izany ka, fa anarina am-pitiavana foana izy. Eny e, za rahateo moa mbola tsy niteraka ko. Izany indrindra aza no vao mainka tokony hitiavanao an'i Lofo e. Zanakao izy na dia tsy naterakao aza. Ianao no solon-dreniny eo. Izay tadiavana azy re heverina ry Beva. Sady tsy laitrako amin'izy iny an, raha amoron-dainga. Zanaka natao ahy tsy ho ahy iny. Za kosa aloha ry Beva raha toa ka tsy omenao lanja mihoatra an'iny an, dia ho hitanao kely. Inona indray izany e? Aa, ndao tadiavina izy fa ela be izany e. Tsy te hody any aho e, tsy te hody any intsony aho. Masiaka be foana Neny Rina. Nefa Dada tsy mety mino ahy mihitsy. Aleoko mijanona eto, eto amin'ny fasan'i Neny. Nefa Maria ve Neny e? Ao am-pasana ao. Neny, Neny a. Indrisy, saingy kamboty ihany mantsy dia tsisy mahare ny alaheloko. Neny malalako, miaritra ny tsy rariny aho e. Fa maninona raha tsy maty ny tena neniko e? Fa maninona hoa miangatra ny fiainana? Amin'iny ora hariva ihany izao mbola tsy hita ihany Lofo. Lofo a, dia aleoko nankety amin'ny fasan'ny lamy reninao mihitsy aloha e. Handray izany alaheloko marina. Tsy hita anie ny zanatsika e. Tsy hita lofo kely. Tsy hita ny zanako e. Dia natelo ny fasana marina ve ianao ry vady malalako? Indrisy e. Dia lasa ianao ka tsy miverina intsony. Ilay any harena kelintsika tsy hita izay tany nalehany. Lamia. Lamia. Indrisy anefa fa tsy nahare akory ianao. Tsy misy mamaly akory. Fa, fa inona koa ary ty ataoko ity e? Fa inona ity tanindrehako amin'ny fasana ity? Ampiverina amin'ny maty ve izao? Mifona Andriamanitra, mifona. Mba ataovy hita re izay zanako izay e. Matoky anao aho Tompo a. Amen. Andeha hody aho fa efa maizina ny andro. Dada! Ah! Matotoa! Dada, lofo ihany ange ity e! Lofo? Fa maninona aty amin'ny fasana ianao ry zanako a? Za koa aza mba manontany hoe maninona ety ianao? Ndao hody ry lofo a! Tsy tsapanao mihitsy ny fitaintainako sy ny alaheloko anao anaka a! Ko sao dia bedy ihany aho ko. Tsisy mibedy anao izany any e, fa zao a! Aleo miteny foana vao mandeha anaka a! Ay, eny ary e. Fa naninona hoa ianao no nandeha e? Aa ka! Aleoko tsy miteny n'inon'inona an'i Dada fa tsy omby ahy mihitsy izy. Dry, fa taiza ny zanako e? Ary toa tsy miteny tsy mivolana ry Tony e! Efa io re izy dia ampy izay e! Avia, ao misotro rano mafana fa mangatsiaka be ohatrin'ireny inon'ireny ery. Dia angalao akanjo mafana koa izy Rinah a! Aleon'i Dada foana ange Neny Rinah e! Aa, raha za mananatra anao an, tsy midika hoe aleoko izy, fa tiako mba ho zaza mpankatoa anie ianao e! Misaotra ry Dada a! Nefa za ange malahelo an'i Neny e! Marina hoe kamboty ianao anaka, saingy aza atao manavesatra ny fonao izany e! Dada mbola eto, ary ambonin'izany, Andriamanitra anie tsy mandao anao izany e! Ny ankizy manana neny tena neny fa ny ahy kosa. Lofo a! Efa rinà anie ny solon-dreninao anaka e! Tokony hanaiky an'izany ianao. Ny maty anie tsy hiverina intsony e! Ka neny rinà masiaka be. Aiza ary izy izay masiaka eo e! Tsisy an'izany. Ty le akanjo mafana e! Ao anaovy ty zanako a! Ao aloha fa hitanao izao. Dia mody mety tsara velatsihy be ery izy. Dia efa roa taona nivadiana izay sy Beva fa mbola tsy nahazo zaza foana aty. Raha manan-janaka eo aloha an, ataoko izay hialan'io kala vorondolo kely io ato an-trano. Io foana no tambatambasan'i Beva isan'andro eo mantsy. Sady mahasarotiny azy. Soa aloha fa tsy mitantaratara ny kapohako azy tamin'iny izy e. Ty aho eto, efa tonga eto amin'ny kakilay. Aiza no tsy hahazo zaza eo aho e? Ary mankaty amin'ny trano kakilay foana neny ty an! F'inona ary ny ataony ao e? Inona re e? Sa maka fanafody gasy e? Efa henoko tany am-piara-mianatra hoe izay maka fanafody gasy hono mankao amin'ny trano kakilay. Raha izao aloha ny fantatr'i Beva tia vavaka be iny an! Hoe mankaty amin'ny kakilay aho dia asa fotsiny. Kôtikôty be nge Neny Rina zany e! Sa miafina ary izy makao? Tsisy mahita ka! Iza moa no hahita ahy eo e? Beva rahateo lasa niasa androany. Izay no ahafahako mankaty. Sady izaho ve moa tsy hikatsaka izay mahasosoa ahy e! Ilaozan'ny omby mihaka sy hangasihasy eto aho. Ody ry kiaky a! Ody e! Sady tsisy olona kosa ato ko! Nga azo atao nga dada no mandeha mankany amin'ny mpanao fanafody ireny? Tsy fombantsika kristiana izany anaka. Tsy azo atao. Ny antsika Andriamanitra ihany no itokiana a! Koa nahoana ary Neny Rina makany e? Nandeha nankaiza anaka dia oviana? Hitako nankary amin'ny caclette ary izy tamimaly. Aza mandainga ry Lofo a! Amin'ny fomba ahoana nandehanany any e? Tsy marina izany. Tsy mandainga ka, tena marina izany. Rina a! Ahoana izay ry bevavady malalako? Izany hono ianao dia nankany amin'izany kiakila izany? Ntt. Iza indray no niteny an'izany? I Lofo ka! Aza mamorona akia ry Lofo a! Tranon'ny tainga tsy. Fa nahoana ianao no mandainga Lofo a? Poka, za tsy mandainga zany. Te hampiady ahy amin'i Dadandria indray mantsy ndry an! Kambony izany. Toetra ratsy izao ataonao izao ry Lofo a! Aza miditra amin'ny fiainan'olon-dehibe izany ianao. Za kosa le tsy tiako amin'i Dada e! Nga izay tian'ny ankizy no atao e! Ekeko fa tsy azoazon-dry Neny Rinah saingy ny mampiady anay tsy mety a! Efa izy no solon-drenin-dry. Inona ity mampitomany e? Tsy manana porofo tsinontsinona akory dia be lazao eo. Andriamanitra mahita e! Aza manononompoana ny anaran'Andriamanitra akia ry Lofo a! Lofo a! Lofo! Io indray ndry a! Raha vao misy fitenenana kely dia lasa, tsy mety ho ahy zao! Lofo! Haha! Miana-kendry! Fa taiza no nahitany iny ahy e? Mailomailo re ry Nina fa misy mpitsikilo a! Tompo ô, indraindray aho dia malahelo be ny foko. Mieritreritra ny fiainako aho. Saingy aleo tsy hiondrika amin'ny fasana intsony aho e. Aleoko mitraka mibanjina anao. Fantatro fa Ianao Jesoa no manampy ahy na dia eo anatin'ny sarotra aza ny fiainako. Tsy kamboty aho fa manana Anao e. Dia ampio Dada mba hahita ny tena marina. Ondry, Ilofo, maninona mitakoko eto ianao anaka? Tsy maninona ry be a. Ohatran'ny sady manganohano be anie ny masondraiko izany no toa ohatry ny miteny irery e. Humm, mivavaka ary e. Inona hoa no mampalahelo an'ireko? Mandinika ny fiainako fotsiny aho ry be a! Hoe maninona kosa ny ankizy sasany manana neny? Dia neniko nefa efa maty. Tsy afaka mitaraina sy miantso azy akory aho e! Hitan'i Lovo, ny olona efa maty tsy mahare intsony. Ary aza atao mampalahelo anao re izany anako. Mitraka ianao, atolory an'Andriamanitra io fonao bangam-pitiavana io, izay ny tenin'i Be aminao. Eny e, fa rehefa masiaka be amiko i Neny Rinah dia tsy zakako mihitsy. Ndry, mahereza anaka. Ary aza mijanonjanona eo fa sao dia tsy ity fampitedavana eo indray, tsy mahazo mitsaotsaoka ny ankizy sady tsy mahazo mamono tena, hono ah! Fahotana izany mamono tena izany anaka. Dia tonga ve dia any afobe ve raha vao mamono tena? Ie, sady mijaly ety no may eny amin'ny afobe koa aorianan'ny eto. Oh, tsy hamono tena ka. Fa inona foana ity tambavinao ity ry Rinah a? Tambavy mampafana tranon-jaza ity e! Ianao ve tsy efa hite hitrotro zaza e? Eny e! Saingy miandra-paharetana amin'ny fotoanan'ny Tompo anie tsika e! Mba teneno tsara io zanakao io tsy hanome fo ahy isan'andro vaky izao a! Izany no isan'ny mampikorontana ahy. Lasa mikorontana daholo ny zavatra rehetra. Sy ny anao koa. Mba mahaiza koa ianao mandamin-tsaina e! Aa! Mampikorontan-tsaina be io ko! Mampa-stressé be mihitsy e! Tena ohatry ny hafahafa ary Beva a! Eny hoa! Fa maninona ianao? Malemilemy sy maloloha izany aho. Ary sao dia mba. Sao dia bevoka marina ary aho e! Maninona raha manao test dia hita eo aloha e! Izay mihitsy angamba no atao. Enga anie ka mba ho izy amin'izay ity indray mitoraka ity ry Rinah. Mba tsy ho tokana intsony aloha fa hanan-jandry amin'izay. Eny tokoa. Enga anie ka mba tena ho bevoka e! Mahery ny hodin'ikaky ilay raha izany tokoa an! Etsy aloha mitsotsotra izany havako izany e! Misaotra ry Beva, mino aho fa izy amin'izay io e! Tompo ô, enga anie tokoa! Misaksa ndry ary an! Fa za maninona an'i Neny e? Sao dia mamindra sery aty amiko aty ko. Za nga voan'ny sery? Olona mpaka lery be io ndry ko. Mialà tany! Efa lalina koa ny tsy fitiavanao ahy ka. Tsy ndry mihitsy no atao ho tiaviko e! Andray kosa ry Neny. Manana ny zanako aho, efa bevoka aho izao. Tsy fa tsy ndry velively akory no tiako tahaka an-janako. Isan'ny zanakao nge aho e! Satria zanak'i Dada. Zanak'i Rabevy ndry fa tsy zanako e! Iza koa niteraka an-dry Sondenda be io? Sondenda fa tian'Andriamanitra. Maharikoriko aho raha mijery an-dry aza, ohatran'ireny vorondolo ireny. Mba efa sao vao fetaka eo an! Tsy ahoako e! Ndana indray mihoaka any amin'ny renindry any am-pasana any e! Samy mbola ho faty daholo io. Hay dia manozona ahy ndry a! Beva! Beva! Henoy izany! Fa maninona ndray e? Manozona ho faty ny zanakao e! Tsy laitra tenenina. Tsy mety izany ry Lofo a! Tsy nanozona azy aho fa za niteny fotsiny hoe samy mbola ho faty. Aza miteniteny an'izany Lofo a! Enga anie samy ho velona aina iombom-piainana eto tsika. Neny dada za foana no diso. Ay, sempotra Beva. Kopakopay aho loka. Beva, Beva. Zao, zao no ataonao ry Lofo. Tokony maneho fitiavana manokana amin'i Neny ianao amin'izao izy mitondra voky izao. Ndeha misasa tarehy any ianao ry Lofo a! Hitanao io, be lery mamindra aretina aty fotsiny io. Maninona ry dada tsy mihaino ahy mihitsy e? Sady tsy mety mahazo ahy loatra izy. Fa maninona izy miandany amin'i Neny foana? Andriamanitra ô, aza avelanao ho irery aho. Andeha hatsaka aloha aho fa sao dia mahazo teny mahery eto indray. Kay, mavesatra be izany siny izany. Dry, ary toa iny indray le gala lofoko ely. Dray, mavesatra anie izany ho entiny izany e. Izao zaza kely izao dia tsy mba mampalahelo an-dry Beva mivady mihitsy. Ô lofoko a! Ahoana ry Be a? Matsaka ve ny reko? Eny, izaho mitondra rano izao e! Hangalana rano angaha ianao? Aa, ny ahy efa nanakaramako olona k'no. Siny be mavesatra ohatr'izao ve anaka no entinao? Tsy maintsy matsakako. Raha tsy izany dia tsy hisy rano ao an-trano. Fa maninona raha ohatra hoe izany ataon'i be matsaka rano e? Mba amin'izay mba manana goûter. Aa, hay zanaka no enao no atao matsaka. Za manary fako no tokony ataoko e. Za anie noana be ry be e. Angaha tsy manome goûter an'ireko ny ray aman-drenin'ireko? Za angaha mahazo goûter izany e. Mandany vola fotsiny io ry Nirina a! Aa, iny ny vola kelin'ireko. Andany reko mividy goûter aloha. Petraho iny siny iny. Oay, misaotra be a! Tsy maninona ve? Tsy maninona, iny foko an'ireko iny. Zavatra mahavoky vidiana. Andeha hividy mangahazo 500 hetsy ary aloha ny ahy e! Ndry, mampalahelo ahy iny zaza iny. Andriamanitra ô! Enao anie hitsinjo azy iny manokana. Tsy zakako intsony ny mahita an'i Lofo ato an-trano ry Beva. Miangavy aho mba alefaso miala sasatra any izy aloha ka. Na tsy haiko fa manome fo ahy isan'andro izao. Mahita an'izay hoe mamaky baiboly hono dia tsy azo irahana. Dia alefa aiza izy e? Tsy haiko e. Na izaho no miala ato raha tsy mandefa azy ianao. Ahoana tsara hoe? Izany hoa! Aza manao an'io Rinah fa zanako anie io e! Ataoko aiza izy? Ka zanakao koa anie ny ato an-kiboko e! Miala raha maninonmaninona eo a! Za zay dia efa miteny. Sarotra koa ty zava-misy ty ka. Maninona raha tsy mila vanona ohatr'izany e? Tsisy filam-banona izany ry Beva a! Tokony tony tsara aho e! Dia anjaranao ny mandinika. Raha tianao aho an, alefaso io. Aleo fa dia ho hita eo e. Dia nalefan'i Dada tato amin'ity olona ity aloha ny ahy. Mandra-pahateraky Neny hono. Dia miasa asa ato aho hanampiana ny fianarako e. Zarako koa aza leo gidragidra. Dia aleon'i Dada tokoa ny vadiny toy izay za an. Lofo a, inona no mampitomany anao anaka? Anka, tsisy ninoninona. Fantatro anefa malahelo ianao e. Na malahelo mba ho aiza moa e? Tsy hampiverina neny any am-pasana izany. Eny e, ny reninao nefa tsy hiverina tokoa e. Saingy ny Tompo anaka no banjina. Hoy izy hoe, Zaho tsy handao anao mihitsy na hahafoy anao akory. Fa maninona aza hoe misy an'izany hoe matimaty izany e? Izay dia fiainana ety anaka. Ety amin'izao tontolo izao no ahitanareo fahoriana. Nefa matokia hoy Jesoa fa Zaho efa naharesy an'izao tontolo izao e. Fohin'i Dada aho be a! Fa Andriamanitra tsy mahafoy anao e. Marina izany. Enao tsinontsinoko akory mandray ahy. Fa zao anaka, Misy vaovao kely ty. Hifindra hipetraka any amin'ny faritra lavitra any za ka asa na ahoana? Andray, za zany hiaraka aminao any. Raha mety dadanao. Resahako izy e. Kay, tena mararirary aho izany ry Beva. Mety vao teraka angamba ianao sa sa ahoana? Kay, ndao hamonjy dokotera ry Beva. Fa angaha moa efa feno volana anefa e? Tsy haiko e, sao tsy mahalala andro aho. Aleo ary, aleo ary aloha hanomana entana haingana e, sao dia taraiky eto isika. Malaky ianao ry Beva a! Fa efa vonona tsara ianao a! Efa vonona aho raha tsisy manelingelina e! Ianao koa tsy, efa tsy andriko izay hahatongavan'ny zanako. Ary aleo hampiditra entana ao an-tokotany aho aloha e! Haingana Beva a! Haingana! Dada! Dada! Lofo, ahoana? Mba misy resaka kely. Afaka mihaino ahy vetivety ve ianao? Maika be ary Lofo a! Tsy manam-potoana hiresahana aminao aho aloha e! Mba misy zavatra ilaina ny hevitr'i Dada ho aty. Inona e? Ianao koa mandrebireby tsy. Andray ry Dada, andeha hiaraka amin'i Be any amin'ny faritra ve aho? Izay ataonao any e! Hay, izay ataoko izany? Andeha hiaraka aminy aho izany an! Ndany e! Eny ary e! Ary aza manelingelina eto fa mandehana amin'izay ianao ry Lofo a! Sao dia hanembantsembana ny dianay eto indray ianao. Dada kosa e, tsy azoko. Ndana hoa, mandehana! Zay fa maika izay. Zay fa veloma ry dada e! Ndeha hiaraka aminao za be a. Ay, tsara koa izany ka no. Nefa any amin'ny faritra lavitra any anie izany hoa e. Nanaiky sary rainao. Nanaiky izy e. Toa mahafaly azy ary ny fandehanako. Izany ve anaka? Misy santionany kely amin'ny resakay aty e. Nalaiko tamin'ity telefaonina ity ilay faraparany. Asehoy aho e, ary soa fa nampitondraina anao ilay telefaonina raha izany ka no. Io, jereo. Hay, mazava izao e! Andao ary e! Efa nisy taratasy nifanaovanay rahateo fa hipetraka any amiko ianao moa. Ie, ie, andeha ary be a! Sady efa nahafoy ny dada rahateo anie za e! Za nanao veloma azy, tsy nampaninona azy kory. Eny ary e! Ny ahy rahateo anaka efa lehibe le zanako azy sady samy manana ny fiainany any avy ry zareo e! Zany! Soa fa eto zaho namanao e! Ndry, faly aho anaka. Ah, aiza ny zanako? Tsy, tsy, tsy nety hoa. Tsy azo. N'inona tsara? Tsy nety e. Andray ry Beva, tsy manaiky an'izany aho. Fa aiza fotsiny ny zanako e? Zaza sampona anie ny tao an-kibonao e. Ary ny ainao sisa no, no azo navotana. Kay, toa manaintaina be izany vatako izany. Nodidiana anie ianao ry Nay e. Inona? Sady izao no lazain'ny mpitsabo. Ahoana hono? Tsy, tsy maintsy nesorina hono ny tranon-janakao. Ka, ka tsy afaka hiteraka intsony anie ianao ry Nay e. Ah, mandainga ianao ry Beva. Izany no izy e. Aleo ny mpitsabo no haneho ny sary aminao hanazavany ny zavatra rehetra. Andray, tsy rariny izany e. Tsy rariny hoa. Tsy rariny e, tsy rariny hoa, tsy rariny. Rinah, aty amin'ny hopitaly tsika fa aza dia mitabataba be loatra e. Zara aza ianao tsy maty fo aman'aina ko. Ny zanako e. Mionona Rinah. Tsia ry Beva, tsia an. Dia sanatria ve ka ny fihinanako ny fanafody sy ny tambavy tany amin'ny kakilay no nahatonga an'izany e? Dia tsy nahomby akory ve? Zaza sampona tsy ary akory no azoko ary saika namoizako ny aiko aza. Very aho e, very aho, tsy manana tranon-jaza intsony hono aho e, tsy afaka ny hiteraka na oviana na oviana. Aleoko maty koa e, aleoko maty. Aleoko aho maty, aleoko maty e. Rinah a! Rinah! Fa maninona ianao e? Hay, to, toa manenjana izy izany. Oay, Rinah! To, to, toa mahavita mihanika tamboho ohatran'ireny biby ireny izy marina. Rinah, Andriamanitro ô! Vonjeo e! Vonjeo! Iza no chef anakatsakana ahy eto e? Iza? Miala! Miala hoa a! Miala! Tsy fantatrao angaha ny odin'ny kakilay e? An? Tsy fantatrao? Ary izao vao tsaroako fa tena nilaza ny marina kay Lofo hoe nankany amin'ny kakilahy ihany Rinah. Saingy izaho no tsy nino an-janako. Oay! Lofo a! Aiza ny zanako? Ilay harenako. Ny zaza nantenaiko tamin'i Rinah ity tsisy akory. Zaza tamin'ny sampy. Izy koa tsy afaka hiteraka intsony sady lasa demoniaka be ity. Loza ny fiainako e! Loza hoa! Ohatray hoa! Ohatray! Inona? Kiakilahy a! Kiakilahy a! Ah, kiakilahy a! Sainte Marie zasy be. Tena tia sy mikarakara ahy mihitsy izy e. Na dia efa antitra aza. Izy mihitsy no solon-dreniko e. Tsy fantatro intsony hoe nanao ny dada sy neny Rina any. Misaotra anao Andriamanitra fa milamina ny fiainako aty. Afaka mianatra aho izao. Dia misakafo tsara koa. Dia tsy malahelohelo intsony aho e. Na dia efa kamboty aza. Mino aho Andriamanitra fa ianao foana foana mitantana ahy. Dia tsy foinao ity lofo kelinao ity e. Fa inona izany henoko izany e? Lofo ve izany mitomany izany e? Tsy zakako izany, tsy zakako izany e. Tsy zakako izany hoa. Marenina ry Lofo a! Marenina hoa! Ajanony io ranomaso io a! Ajanony io e! Ajanony! Efa hoe ajanony! Hihihi! Eh, telo taona taty Anjanamasina izay Rina. Ny zanako tsy hitako intsony. Za rahateo tsy manam-potoana hikarohana azy fa revo tanteraka amin'ny fahasahiranana. Tsy afaka miasa ara-dalàna akory. Tsy mahalofa trano rahateo. Mifona ny zanako aho. Mifony dada e. Taoriko eto am-pototsofoka eto foana ny ranomasonao ry zanako ah. Lofo ah. Lofo. Tonga soa eto Antananarivo tsika ity hanaovan-kansy anaka. Mba nanahoana ny ser dada e? Ah zanaka, enao ty efa afaka BPC soamatsara ray. Aleoko nenibe e, hipetraka eny Sainte Marie foana tsika. Tsy tamana eto Antananarivo eto intsony aho manko. Eny e, ho aiza moa tsika fa tsy dia any ihany. Oay, misy akisary nenibe a! Ohatran'ny misy adala be iny. Ohatra sy ny tsy olona adala ity fa olona vorokitsay mangataka angamba ka no. Aa, za ve tsy olona adala ry nenibe a? Re, ty izy tonga mangataka ty, ohatra sy ny verivery saina tokoa izany ka no. Ah, ndao omena 2000 io rangahy io ka. Sao dia mamono tampoka eo. Ah, izy aloha tsy paozipaozin'ny hamono e. Andraso ary aloha. Ty, ty ny roa arivonao. Oay, fa toa ohatran'ny fantatro io an. Tsy Dada ve ity? Dada! Lofo, ny zanako! Ranomason-janaka.